Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao. Johary ny taniko. Tantara mitohy nosoratan'i Maminiaina. Ireo mpilalao, Daniela, Miony, Sarobidy, Faly, Alain. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Johary ny taniko. Oay koa ty hadalako e! Za ve dia hatory fotsiny eto kosa nefa le mba saika hanavotra anay iny izao mety miaritra fijaliana ao ambany lakavy ao. Tsy rariny izany ka! Tena hitady hevitra mba hanavotako azy ao. Amin'ny fomba ahoana nefa? Shii! Andeha fa izay lalana ihany dia lalana e! Io eo ny varavaran'ny lakavy. Misy mpiambina anefa io izany an! Ny fanalahidy koa nefa tsy hitako. Dia ahoana re ny ataoko e? Aleo aloha hiala eto fa ohatry ny misy olona anie izany e! Hitsofoka haingana etsy amin'itsy efitra anankiray itsy aloha. Avelao hijalijaly eo ambany lakavy eo aloha ilay bandy iny e! Rehefa mahatsiaro mangirifiry eo ve izy tsy hilaza an'izay naniraka azy ihany? Eny madama e! Le mpiambina sy madama zao zany miresaka ao akaikin'ny varavaranao zany. Aza hitako ka hiditra ato. Ohatran'ny trano fandriana mantsy ity misy ahy ity ka tsy maintsy hisy olona hiditra hatory ao. Tavy eo a! Ataovy tsara ambina nefa fa manao fetsifetsy izay izy io ka sao dia hahita hevitra hivoahana ato eo tsika vao sahirana a! Tsy afaka ao izany intsony io madama a! Varavaram-by matevina be ve ho voavahany ao kony? Ny fanalahidy fotsiny no ataovy tsara afina fa tsy fantatra izay mety hitranga tampoka. Efa nasitriko tsara ao an'efitranoko ao iny ka! Ka tsy aleo ve atao amin'ny toerana hafa mihitsy madama a! Mila mailo tsara mantsy isika manomboka eto. Eny ary e! Aleo ve dia tavako toerana hafa ivelan'ny efitranoko. Tsy hisy hahita mihitsy izy amin'izay e! Ary mandehana ataovy ny asanareo fa sao dia hisy hanararaotra hiditra eo indray ato an-tanànako. Ny alina moa tsy tia maizim-bolana ka tsy fantatra izay mety hataon'ny fahavalo. Njay fa lasa ka. Andraso arangaraniko eto amin'ny varavarana eto izay alehany avy eo. Dry! Iza ary izao mamoha varavarako izao? Iza? Aza mikoropaka ianao ry madama fa za ihany ity ah. Miranda? Hanao inona aty ndry? Tsotra fotsiny ny teniko aminao ramatoa Tania ah. Omeo ahy ny fanalahidin'ny lakavy. Ha! Adala angaha ndry? Za ndray ny adala? Ataoko hoe adala mihitsy ndry satria inona moa ny antony tadiavan-dry an'izany e? Tonga ny fotoana ramatoa ah. Betsaka loatra ny tsy nety nataonareo taminay ka mitaky ny fahafahana amin'izay izahay anio. Dia hanao inona anefa e? Izany efa nolazaiko taminao izany hoe omeo anay ny fanalahidin'ny lakavy e! Fanagadrana tsy ara-drariny nataonareo an'ilay tovolahy ka mila avoaka izy. Dia izay indry ve no mitaky ny hamotsorana azy e? Eny. Satria izaho no mahafantatra fa tsy olo-meloka velively izy. Mitonatonana. Dia ny mbola tsy tezitra an! Dia mandeha ndry hiverina any amin'ny efitrano-ndry any sao dia hahita loza eo. Hay kosa! Dia izay iray isika hahita loza eto izany ko. Za ve no hampiroroa-ndry amin'izany e? An? Za? Omeo ahy fotsiny ny lakile dia samy miala isika fa tsisy mifandraondrao an'izany eto ramatoa ô! Tena manon-doza tokoa anie ndry izany e! Andraso ary fa omeko an-dry izay tadiavin-dry e! Aleo mailo ihany fa tsy fantatra izay hafetsen'ity a! Tony ary tatazo e! Efa mailo ny aty ramatoa Tania ô! Tsy mandaitra aminay intsony izany, hafa ny taloha e! Toa mba miseho mahay? Ataoko malala ny anarako tsy anio fa za ndray zany no tsy ahaizan'i Ty miaina. Tatazo ary Tony e! Dia iny koa ny fanampiny! Hay! Mahay miady be ity madame ity izany an! Mila fahamailoana tsara. Raha diso paika kely mantsy aho izao teo dia tena simba mihitsy. Fa nahoana no tsy sahy mandroso intsony an? Zany no aina ka te hanafika olona aty an-tanànany aty. Midira e! An! Tsy ho resiko eto mihitsy ity fa tsy maintsy mitady paik'ady mahomby aho ka. Efa vaky ihany moa ity ny ady ka tsy maintsy tohizana fa tsy azo ajanona amin'izao fotsiny kosa aloha e. Rehefa tsy handroso ary ndry a, dia aleo izany handroso ary ataovy veloma ny tandroka! Mba nanahoana ary izay iny bandy iny? Za nasainy niandry azy fotsiny eto, nefa izy tsy miverina akory. Aa, andraso fa alaiko ilay basy nafeniko ato dia hivoaka any aho sao dia mba mila ny fanampiako koa izy any ka. Mianika tamboho aloha izany dia mijerijery an'izay ao dia rehefa tsisy olona dia lasa e. Fa nareo ve ry Davio miambina sa mandehandeha fotsiny a? Hein? Tsy hitanareo akory ny olona nanafika tato an-trano tato? Fa iza nanafika tato ry madama? Ikala Miranda e! Tafiditra tao an-tranoko tao izy dia saika hamono ahy. Soa ihany aloha fa efa zatra ady amin'izany aho e! Za rahateo tsy nana-namana. Dia aiza izy izao e? Torana ao an'efitranoko ao. Aa, aleo izao dia izao dia atao amin'ny fanaovana azy izany ry madama fa mitady ho ratsy ange izy izany e! Tsy mitady ho ratsy fotsiny e, efa mivadika mihitsy. Aleo andehanana ihany raha izany dia ataonay mahatsiaro mangirifiry mihitsy e! Ataovy mihitsy e! Eo anatrehan'ny rehetra no ampijaliana azy sady hananarana ny hafa koa sao mbola hisy hihevitra ny hanao an'izany ao aoriana ao. Mety mihitsy izany ka! Dia mandehana amin'izay ary moa e! Mandroso ihany anie ny fotoana e! Voaray madama e! Tafiditra aty an-tokotanin'ny Villa Miandrisoa ihany aty nefa tsy hita ilay bandy. Fa lasa aiza ary? Oay, misy olona mitsangana eo am-baravarana io an! Iza? Aa, aleo aloha somary hidifiana kely sao dia mahatazana eo koa vao loza ka! Ary ohatran'ny vehivavy ange izany e! Madama ve dia mivoaka alina aty? Aa, aleo fa hanodidina aty ambadika aty aho dia atoniko io e! Ohatran'ny nahita zavatra nitsiriaka aho teo an! Olona ve iny sa alika? Hum, aleo aloha tsy ny Davio ka. Davio a! Davio ô! Ahoana madama a? Avia aloha ianao aty e! Fa misy inona madama? Haingana mihitsy e! Nisy zavatra nitsiriaka teo aho. Tsy fantatro na olona na alika fa mba jereo e! Dia lasa aiza ry madama a? Nankany ambadiky ny trano any. Haingana nareo e! Andao leretsy e! Lasa nandeha aty izany e! Ary aza mitangorongorona be fa miparitaritaha. Ndry aiza ary azy izany? Andraso e! Humm! Izay vao tadidiko fa ato an'efitranon'ilay madama. Ary lasa aiza ary izany moa izy ka? Niantso an'ireo miaramila ve? Ohatry ny naheno ny feon'ny niantso aho mantsy teoko. Ohatry. Ary tsy fanalahidy ve io ambony fandriana io? Ndraso andramako hamohena an'ilay lakavy ao ambany sao mba io ihany ilay fanalahidy tadiaviko. Io fa mitsofoka tsara aloha e. Ary andraso hoe ahodina. Tena mihodina. Ary io fa afaka ny hidin'ity izany ko. Atosiko sisa. Maizina be ny ato izany e. Aiza izay olona ato e? Miranda ihany ity. Miranda? Fa ahoana? Mivoaha haingana avy ao dia ndao handeha fa aza be fanontaniana eo aloha e. Rehefa misy fotoana miresaka, ndao! Andao ary e! Avy aiza ny lalana? Andraso aloha fa ohatran'ny misy olona anie izany e. Alika angamba ilay hitanao ry madama a! Nitady eran'ny tokotany izay fa aa tsy nahita an'iza n'iza. Izany ve? Ee, marina ange izany e! Tsy maintsy hitanay izany raha hoe olona marina. Henoy tsara anie madama sy ny miaramila izany. Aleo ary ilay any ambony no karakaraina e! Andraso aloha a! Miverina miambina ny lakaviny indray dia andao ny sisa manaraka anay. Hisy miaramila hidina eo raha izany. Dia ahoana re no ataontsika e? Andao hiara-hiditra ato amin'ity lakavy ity aloha e! Dia avy eo ahoana? Andao fotsiny aloha. Izay, dia aleo akatona tsara. Dia ahoana indray izao ny voana ato ka? Ssss, mahita hevitra foana tsika e! Ary aza mitabataba aloha ianao e! Ka za ato ary ohatry ny mangatsiaka ko! Ny akanjonao koa moa izany anarany fotsiny ny hoe lava, hay tsy misy n'inon'inona daholo ny lamosin'ny iray manontoloko. Ny tratra sy ny soroka koa jere ty izy. Tena mangatsiaka anie za e! Aa! Manatona ary ianao viniko aloha e! Mba sitraka hay mahazo hafanana kely ny vatanao. Fa mandra-pahoviana anefa tsika no hijanona ato e? Tsy ela e! Mandra-patafakatr'ilay madama sy ilay miaramila any ambony fotsiny. Le miaramila ao ambaravaranao nefa angamba tsy hiala ao tsony ko. Tsy misy dikany io rehefa tsisy rehetra anao e. Zany ve? Dia atao ahoana zany sady fihino tsara ka. Mangina. Hitanao eo fa mandrasa kely fotsiny aloha ianao. Indray ary ko. Matoky anao aho zany a. Tsy ampahafirin'ny omby nandrasany izay miaramila anankiray e. Natolotry ny Radio Madagasikara anao teo. Johary ny taniko. Tantara mitohy nosoratan'i Maminiaina. Ireo mpilalao, Daniela, Miony, Sarobidy, Faly, Alain. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Johary ny taniko.